Ny mety ho toetry ny andro any an-dranomasina ny talata 30 aprily 2024 amin'ny 6 ora maraina hatramin'ny alarobia voalohan'ny volana mey 2024 amin'ny 6 ora maraina. Foana ny fampitandremana amin'ny hamafin'ny rivotra ho an'ireo faritra naharay izany. Hikorontana kosa ny toetry ny andro any an-dranomasina, any amin'ny morontsiraka afovoany andrefana sy atsimo atsinanan'ny Nosy, vokatry ny alin-drano ateraky ny varatraza sy ny tsioka atsimo. Anonjabe na hahereraka izany ny ranomasina, haavon'ny onja hanodidina ny 2 hatramin'ny 2,6 metatra, anio alatsinainy 29 aprily, ny eo anelanelan'i Antsalova sy Morombe ary Taolagnaro sy Vohipeno. Mahazo ny fampitandremana miloko mena amin'ny haavon'ny alon-drano ny eo anelanelan'i Antsalova sy Morombe ary Taolagnaro sy Vohipeno. Entanina ny rehetra mba hanaraka ny toromarika omen'ny manam-pahefana isan-tokony. Ho an'ny morontsiraka atsinanana, tanjon'ny Bobaomby hatrany amin'ny tanjon'ny Angotsy, hanorana matevina indraindray. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra, ka ho 18 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Hahatratra 37 kilometatra isan'ora ny any amin'ny tapany avaratra. Anonjabe ny ranomasina. Avo ny onja, 1,5 hatramin'ny 2 metatra. Tanjona Angotsy hatrany Mahanoro, hanorana amin'ny ankapobeny. Ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra, ka ho 9 hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Adin'ny mpanonjana Anonjabe ny ranomasina. Avo ny onja, 1 hatramin'ny 1,5 metatra, hahatratra 2 metatra indraindray. Mahanoro hatrany Taolagnaro, hanorana malefaka ny any amin'ny tapany avaratra. Ho avy avaratra atsinanana ny rivotra, ka ho 18 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Anonjabe ny ranomasina, haavon'ny onja 1,5 hatramin'ny 2 metatra. Taolagnaro hatrany amin'ny tanjon'i Vohimena, andrahona mitsitokotoko na hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsinanana, somary avaratra atsinanana ny rivotra, ka ho 28 hatramin'ny 45 kilometatra isan'ora. Anonjabe na herin'ny ranomasina, haavon'ny onja 2 hatramin'ny 2,5 metatra. Ho an'ny morontsiraka andrefana, tanjon'i Vohimena hatrany amin'ny tanjon'i Ankaboa, hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra, ka ho 18 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Ho avy andrefana ny atoandro, ka ho 8 hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Anonjabe na herin'ny ranomasina, haavon'ny onja 2 hatramin'ny 2,5 metatra, hiaina miandalana izany mankany amin'ny faran'ny fe-potoana. Tanjon'i Ankaboa hatrany amin'ny tanjon'i Vilanandro. Hisorana tandrifin-drahona ny manakaiky ny faritra Melaky amin'ny maraina. Ho avy atsimo ny rivotra ka ho 18 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja na anonjabe ny ranomasina. Haavon'ny onja, 1 hatramin'ny 1,5 metatra. Tanjon'i Vilanandro hatrany Analalava. Andrahona amin'ny ankapobeny. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ny maraina ka ho 28 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. Ho avy andrefana izany ny atoandro ka ho 9 hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja ranomasina, haavon'ny onja 4,5 hatramin'ny 1 metatra. Analalava hatrany amin'ny tanjon'i Bobaomby, hanorana mahalana indraindray. Miovaova ny fisiokan-drivotry ny eo anelanelan' Analalava sy Nosy Be ka ho 9 hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Ho avy atsimo atsinanana ny any an-kafa ka ho 28 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja ranomasina, haavon'ny onja 4,5 hatramin'ny 1 metatra. Fampitandremana momba ny alin-drano. Ho an'ny fampitandremana miloko maitso, 2 hatramin'ny 5 andro mialohan'ny hahatongavan'ny alin-drano vaventy. Mbola milamina ny ranomasina fa kosa samy mailo. Aza miandriaka lavitra mihoatra ny 2 andro intsony. Fantaro ny fotoana hisehoan'ny alin-drano, kajio arak'izay ny fahafahana miverina an-tanety. Ho an'ny fampitandremana miloko mavo, 1 hatramin'ny 2 andro mialohan'ny hahatongavan'ny alin-drano vaventy. Aza miandriaka lavitra na mihoatra ny 12 ora na amin'ny alina intsony. Akaro amin'ny toerana azo antoka ny lakana sy sambo ary ny baka. Mialà amin'ny morontsiraka ny mpanjono sy ny mpitsangatsangana. Ho an'ny fampitandremana miloko mena, efa voakasiky ny alin-drano na ho voakasika ao anatin'ny 12 ora manaraka ny morontsiraka. Aza miandriaka intsony. Ajanony ny fifamoivozana an-dranomasina. Aza milomano intsony. Ialao lavitra ny morontsiraka sy ny tora-pasika. Mandritra izany fotoana rehetra izany, henoy tsy tapaka ny vaovao mahakasika ny toetry ny andro. Izarao vaovao ny toetry ny andro ny manodidina anao, araho ny toromarika omen'ny tompon'andraikitra eny an-toerana.